FM manolotra ho anao. Mpamaky fasana. Tantara nosoratan'i Aloka Devson. Ho velomin'i Sinèse, Dera ary Faneva. Miaraka amin'i Yanita sy Sarindra. Mpikirakira amin'ny lafiny teknika, Yankee Shiribady Ramarohasina. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Djihad, Dida Montero. Fizarana voalohany. Nary a! Mifohaza amin'izay ianao fa efa mibaliaka be anie ny masoandro e! Toa mbola mifono ao anaty bodofotsy foana ary ity ianao. Sahady ve? Mbola tsapako tsy ampy foana ny torimasoko. Ah! Fa ny firy aloha izao e? Efa ny 7 anie izao e! Izay ve mbola ny 7 e? Neveriko fa dia efa ny 8 aza ange na hoe amin'ny 9 e! Fa inona ary no nahazo anao ity androany e? Nefa isan'andro vao mangiran dratsy ny andro dia efa iny ianao mifoha. Fa tsy hamonjy lahasa intsony angaha androany? Hum, aleo aloha mba tsy mandeha androany ka. Ohatran'ny mafy loatra izay asa vitanay omaly izay. Tena mila hanaingotra aina mihitsy ve rangako? Izany ve? Hum. Fa inona ny asa nataonareo omaly e? Ka ny asa tanimbary maizatra be izay izay ka. Jereo fa Miepaka hatramin'ny felatanako ange e! Atao ahoana re fa izay ny fiainana. Raha tsy miasa anie dia tsy hanako hohanina intsony tsika e! Eny e! Fa ny aina ange hono Ramangatahiana e! Vola izany fitady foana ry ola e! Dia izay izany ko! Fa za marina anie hoa mbola afaka mandeha manetsa raha mbola mitady mpiasa angaha Rabenarivo e! Hum! Tsy mahazo makany intsony ianao ry Oly a! Jereo ange ity kibonao efa tena lehibe mihitsy ange e! Mbola maro anie ny fitaovana mila vidintsika ry Nary e! Na izany ary. Na ny bodofotsy ifanako aza aty mbola tsisy tokotaniny akoriny e! Ny vola hiterahana sy ny sisa mba aiza ho aiza izany? Ah, aza manana ipitso ireo ianao fa ho hitantsika eo foana izany a! Dia ho hita aiza ary raha tsy mihetsika tsika ry Nary a! Ka mbola misy efa-bolana anie vao teraka ianao e! Mbola manana fotoana lavalava tsika ko. Humm, manao ary zato am-pandriana marina ity rangahy ity ka. Hisy vola hanatona ho azy anao eo mantsy ko. Enao kosa, ze mba androandro fotsiny ary maka aina dia efa raharaha be ohatr'izany mihitsy. Ka eny ary re e. Mifohaza teo amin'izay re ianao na dia izany aza fa mangatsiaka re ny varinao a. Sa aterina eo am-pandriana mihitsy an? Humm, vetivety re aloha e. Ny any. Ohatray, fa kotaba inona koa izany eny an-tokotany izany? Mba jereo kely hoe izany ry olona e! Ndana hoe jereo kely e! Fa misy inona hono ry olona e, an? Loza tena loza anie ry Nary e! Ahoana e? Tena loza hoa, mbola tsisy ohatran'ity! Fa maninona e? Misy inona? Maninona raha tonga dia lazaina fa tsy loza anao mijery Ka loza hoa e! Enao ve ahoana e? Misy inona? Nisy namaky ny fasana teny Imandry re a! Eh, nisy namaky ve ny fasana nolevenan'i Dadabe? Aa ka, le fasam-bato teny avaratra, fa ny misy an'i Dadabe hono tsy voasokatra ry zareo. Ka gaga mantsy hoe nisy namaky ny fasan'i Dadabeko, nefa ange izay fla be izao mihitsy no nanototra azy tamin'ny farany e! Tena nandany fotoana lava vao nahavita tototra ny fasana. Le fasan-dRingahy Ranarivelo ange izany no nisy namaky e! Ie, le fasana vita tamin'ny ciment, azonao? Fa ny antsika mantsy le mbola fasan-tany. Ary mandehana ianao manaraka ny lehilahy mahery fa efa lasany daholo anie ny olona ry Nary e! Eh, lasa aho re aloha e! Dia tena lasany tokoa ve hono ny taolam-paty tao am-pasana tao e? Mazava ho azy rangahy ty a! Aa, meo aty ary aloha ny variko fa sao dia misy fanarahan-dia dia any vao matin'ny hanoanana any ako. Ie, dia ho any malaky haingana ny varinao fa sao dia ilaozan'ny olona eo ianao ry Nary a! Hum, dia tena efa mahavita fela-maizina koa ry zalahy izany ko. Aiza ka hatramin'ny taolana any am-pasana rangahy no angalarina ko. Tsy vao sambany anie izany ry Nary e, inona mahagaga anao amin'izany? Efa nisy fotoana nampirongatra ny vaky fasana teto amintsika talohan'ireny, sao dia adinonao ary izany? Nangingina izy teo dia izao mirongatra indray izany ko. Tena mbola tsy miverina foana Nary, nefa ny andro efa mandroso alina ity. Mba hanana ahoana ary izay ny dian-dry zareo tany e? Tena mahatahotra aho izany ka. Andriamanitro ô, mba arovy izay vadiko izay any amin'izay misy azy any. Tonga dia hatory ary ve za sa inona re ny ataoko e? Mbola hiandry ny fahatongavany sa? Hum. Aleo hiandry azy kelikely aloha vao matory sao dia tsy haheno ny fahatongavany eo akory aho ka. Eh, misy olona izany. Sao dia manary kosa izany e? Sokafy fa za ihany e! I Nary ve izany e? Eh, Nary re! Nary? Tena mba naharitra ela nareo ka! Eh, tena alina akia izahay a, tena alina mihitsiny. Fa nanao ahoana anefa ny dianareo tany? Nahitana mangirany ve sa? Hum, very ny dia e. Tsy hita intsony ilay tsy valahara nangalatra ny taolam-paty tao am-pasana. Zany ve? Eh. Fa nankaiza hono? Ka rehefa natao nge ny fanarahan-dia dia nihoatra ny any Ambatolahy any ry zalahy dia teo no sisa hita farany. Nihodinkodina teo fotsiny izay dia niverina ko. Fa lasany tao avokoa ve izany ny razana tao am-pasana sa ahoana ry Nary a? Nentiny avokoa izay nilainy retraretra re e. Karazan-doha miisa valo no lasany any dia miaraka amin'ny taolan-drano sy taolam-pe. Andriamanitro ô! Fa ho atao inona daholo anefa izany e? Fa avadika vola fa atao inona indray re ry Oly a? Misy maka amin'ny sarany lafo be nge ireny hono e! Fa ho atao inona taolam-paty no vidiana lafo be ohatran'izany ry Nary a? Hum, ka misy ilana azy re matoa sahy nividiana lafo e! Izay no tsy fantatsika hatramin'izao inona marina ko. Hum, fa saika adinoko tokoa aho. Mbola nandalo teo Nivo. Le mpanampy ndry Rabenarivo iny. Hoe Dia ahoana hoe hono? mba mandalova eny amin-dry zareo hono ianao rahampitso maraina fa misy resaka tiany hifampiresahana aminao. Hay, fa resaka inona koa ary izany hono e? Aa, aiza moa ny ahafantarako an'izany ry Nary fa mandalova eny fotsiny ianao dia hitany eo ny antony itadiavany anao a. Hay Nary, mandrosoa lesy dia mipetrapetraha. Tonga ara-potoana mihitsy ialahy a. Eh, misaotra tompoko. Ka tonga araka ny hafatrao ako. Nandeha nanara-dia mantsy izahay omaly dia efa alina aho vao tafaverina dia hoe mitady hazano hono ianao ko. Ie, naniraka mpiasa mihitsy aho hitady an'lah fa mivady lahy ny tratra ataoko. Dia nanao ahoana lesy ny dianareo tamin'ny omaly e? Hum, tena very an-javo ny dianay omaly ry Ngarabe a. Tsy hita izay nahavanona ny loza. Fa dia ny fantatra fotsiny dia hoe niankandrefana any zalahy dia izay e. Eh, efa tena mivadika marina letsy ny olona amin'izao fotoana izao ko. Marina mihitsy izany e. Mahakasika an'izany indrindra no antony nitadiavako an'i se io ko. Hum, fa misy inona ry Ngarabenarivo a? Aa, rehefa nandinika ary se dia tapa-kevitra aho fa hitady gardien. Izany e? Efa tsy indray tsy indroa intsony mantsy ity vaky fasana teto amintsika ity tato ho ato ko. Tena efa imbetsaka e. Tadidy lahy ilay tamin'ny 2015 iny e. Izao indray dia izao miverina izao. Eh, tadidiko mihitsy iny ka. Isan'ny lasibatra tamin'izany moa ny anareo ko. Tena izay mihitsy hoa. Fa ilay hoe eo hoe hitady gardien tsy azoko ingarabe a. Tapa-kevitra ny hitady gardien hoa za matsialina teo. Hiambina ny fasana nilevenan-janako e, eo Sahamita. Izany hoe ambenana izany ny fasana sao dia sanatria mbola misy mamaky e? Mazava tsara lesy a, ary tena azon'i lah tsara mihitsy. Hum. Aleoko lesy mandany vola na ohatr'inona na ohatr'inona toy izay hamoy ny fanoroan'ny zanako vavy indray a. Izany ve? Ka mbola sambany teo amin'ny fiainako ange no naheno zavatra ohatr'izany e. Eny e, fa miankina aminao ihany moa izany io ry Ngarabe a. Ie, mbola tsisy mpanao tokoa izy ity fa aleoko lesy mifidy mpiambina ny fasana. Eh, marina aloha ny anao e. Dia eo izao no tsy azoko ry Ngarabe hoe mandra-pahoviana izany no iambenana an'ilay fasana ka? Tsy haiko aloha e, arakaraka ny zava-misy io ko. Rehefa azo antoka moa fa nijanona ny asa ratsin-dry zalahy, inona moa no ilaina an'lah intsony? Dia ahoana? Mazoto ve aloha ialahy re? Hein? Ah, mazoto hiandry fasana ve? Ah, ka inona indray e? Azo ifanarahana tsara ny karama e. Omeko izay ilain'lah mihitsy ialahy. Aza manahy e. Asa sarotra ange izany tianao hataoko izany e. Ah, dia za irery ve aloha ry Ngarabe a? Ah, an ka! Hum? Ah, tsy voatery ho ialahy irery fa afaka mitady namana ialahy. Aoka fotsiny mba olona azo antoka. Ka zao ary e, ah, somary ohatry ny tampoka loatra izany zavatra lazainao izany dia ohatry ny mbola tsy manan-kevitra aloha izao ko. Ah, fa vonona ve nefa ialahy an? Ka, hum, tena mbola tsy haiko ry Ngarabenarivo ka. Aleo aloha aho hifampiresaka amin'ny vadiko e. Tsy mila vola ve ialahy ry Nary e? Mino aho fa tsy handà an'io tolotra io mihitsy ialahy a! Meko daholo ange hoa izay ilahy na ohatrinona na ohatrinona e! Eny e, marina ange izany hoe mila vola fa tsy maintsy mbola hifampiresaka amin'ny vadiko aho raha hanao an'ilay tolotr'asa nomenao ko. Ah, eny ary e, ok fa mila fanapahan-kevitra an'lah izany anio tolakandro mba hahalalako izay tokony hatao. Raha ohatra mantsy ialahy tsy hanao dia hijery olon-kafa ako. Aleo fa miverina eto aminao aho raha vao avy mifampidinika amin'ny vadiko e. Eny ary e. Ah, dia aza atao mihoatra ny amin'ny roa fotsiny e. Ah, ah, mahazo matoky ahy ianao ry Ngarabenarivo a. Ie, ka omen-dalana ary ialahy e. Eh, tsy vitan'ny mandrimandry manana aretina fotsiny mantsy tsika ko. Hain'se tsara mantsy fa mbola ny zanako vavy tokana no milevina ao amin'io fasana io. Eny e, tsy mbola zakanao aloha fa misy rojo volamena nentiny any. Sao misy olon-dratsy azon'ny fakam-panahy hamaky ny fasany. Hay ve lasa aty an-tsaha ianao e? Za mbola nandalo tany an-trano nefa misy resaka maika be tiako hampitaina aminao ko. Fa inona izany ry Nary a? Apetrao mihitsy aloha iny siny eny an-tananao iny dia mipetraha etsy amin'ny alokaloka etsy fa hiresaka tsika e. Eny ary ko. Efa hita aho izao dia inona ny resaka tianao lazaina amiko ary a? Ka hitanao, diako avy tany amin-dRabenarivo aho io dia. Hum. Dia izay no resany tamiko e. Mila olona hiambina ny fasany misy ny zanany vavy hono izy e. Za moa tsy mbola nanapa-kevitra fa tsy maintsy hoe mifampiresaka aminao ako. Dia ahoana ny atao raha araka ny hevitrao ry Oly e? Tsy haiko. Fa ahoana ka? Somary asa miankina aman'aina ihany aloha izany e. Eny e. Iza no mahita raha fasana masy idolo izany dia ianao no hiambina azy? Amin'izay dia fasana any amin'ny toerana lavitra sy mangina be nge ry Nary e! Ka eo indrindra no ohatran'ny mampanahy ahy ko. Ka izay indrindra mantsy. Nefa tsika izao anatin'ny filàna vola tanteraka ange e! Occasion be io mba ahazoam-bola amin'ny fiterahanao. Mety hoe asa herinandro fotsiny ange dia ho azo avokoa ny vola iterahanao e! Tsoriko aminao aloha fa mankahery tena fotsiny aho miresaka aminao hoe mbola manana 3 volana mahery tsika iandrasana ny vahintsika e! Fa raha ny ahitana ny vola iterahanao dia tena aa! Mbola raharaha be tsisy tokontany ry Oly a! Dia ahoana izany ry Nary a? Tapa-kevitra hanao an'ilay asa ve izany ianao ka? Raha amiko aloha dia miankina aminao tompon-tena ihany e! Ataovy raha mazoto ianao sitran'ny hery a! Vonona tsy vonona aho e! Ohatran'ny hoe tiako atao ihany ilay izy fa saingy mila namana aloha fa tsy vitako za irery kosa aloha izany e! Dia midedava re namana a! Misy torohevitra natoron'olona ahy izay hoe raha toerana masiaka loha aloha ny dia ny fato-bolo no dorana. Mitondrà ianao fato-bolo fotsiny dia dorana rehefa tonga any. Izany ve? Ie. Fa mety ho afaka ve aloha ilay zandrinao lahy raha hoe mba resahanao namako e a? I Jao ve? Ie. Ohatry f'inona no mampime anao amin'izany ry olona e a? I Jao ka tahotra iny koa ve ry Nary dia hazoto amin'izany a? Fa ahoana ka? Ka dradraka aza andosirako iny ve dia handeha hiandry fasana izany? Aa, aleo resahana ihany ry izy e. Mino aho fa tsy handà izy. Vola efa tokony ho antsika samy tsika ve dia mbola ho zaraina amin'ny olon-kafa ndraiky e? Eny e, marina aloha ilay anao fa aleo fa andalovako any ary re izy a. Dia nareo roalahy ihany izany no hanao an'ilay asa? Eny izay roalahy ka. Vitanay re io e. Tsy azo moramora fotsiny ange ny vola e. Marina moa e. Aleo tonga dia samy mamonjy ny lalany izany e. Ianao a makeny amin'i Jao fa za tonga dia hiverina any amin-dRabenarivo ary. Eny ary e. Mandrosoa re ry Oly a! Aa ka! Somary mbola maimaika kely ne ary Jao fa aleo eto an-tokotany eto ihany aho dia miverina. Misy resaka kely tiako ampitaina aminao fotsiny mantsy. Zany ve? Ie. Fa inona aloha le resaka e? Mazoto miasa ve aloha Jao e? Ohatray! Fa asa inona akia izany? Ahoana moa izany tsy hazoto raha ohatra hoe asa misy karama ka? Misy vola be ka! Tsy araka ny eritreritrao aza. Fa asa inona akia izany ry bavy? Tonga dia mba lazao moa fa aza mampaniry manitra fotsiny e! Somary asa hafahafa ihany aloha ilay izy fa tsy sarotra akory e! Lety e! Fa inona ary izany e? Miandry fasana. An! Maninona tsara? Miambina ny fasan-dry Ngarabenarivo any Samity e! Ese e! Fa matotra ve aloha izany e? Tsy mianiany aminao aho ry Jao a! Asainy ambenana ny fasany fa mirongatra be ny hoe vaky fasana e! Ianao ve tsy mba mahalala an'izany e? Ny vadiko no niangaviany anao an'izany dia vadiko no naniraka ahy hiresaka aminao. Sao mba mazoto ho namana ianao? Tena mila vola aloha ny bandy kely fa ty izy hoe hiambina fasana ity no. Maninona ka? Tsy isaky ny alina izany izay vao miasa izay sy ny vadinao? Mazava ho azy fa asa amin'ny alina ange izany ry Jao e! Ilay vola be ho azontsika lesy jerena fa aza miasa saina amin'izany angatra izay avelo izany a! Inona? Ese e! Ohatran'ny moramora kely amin-dry nge izy izany ranabavy e! Fa tsy tokony ho izay aza ve e? Eny e! Fa noho ny amin'ny vadinao sy ianao dia nanaiky ho namany aho. Dia ohatrinona ny anjarako amin'izany anefa aloha? Mbola lasa any amin'ny tranon-dRabenarivo any ary dia rehefa miverina avy any izy dia eo vao fantatra ny karama. Ah! Fa henjana tokoa aloha ity vaky fasana ity e! Eny ho'a! Rariny raha ho ambehana ny fasana ko! Fa zay ry Jao a! Andeha hody aho aloha an, fa mbola maro ny raharaha ho ataoko fa efa raikitra ataoko izany e! Ndao ary e! Saika adinoko. Ah, inona? Fa manomboka rahoviana moa izany ilay asa? Anio hariva ihany ka! Tonga maka anao eo Nary. Andao ary fa miandry azy aho e! Aa! Ka tena vonona izany ianareo? Eny tompoko. Vonona ny hanao an'ilay asa izahay. Ok ary e. Alao mantsy manao fifanarahana tsika ko. Aa, tsy olana mihitsy fa afaka ataontsika izany ka. Eny ary ka zao a. Tsy misy fetrany aloha izany le asa fa mandra-pahazo antoka tsara hoe tsy misy ahiahiana intsony. Dia izany hoe rehefa milamina izany ny tany e. Ny karama indray a, omeko an'ireto lelavola ireto nareo isaky ny mahavita alina iray. Io mipetraka anaty taratasy fifanarahana io e, vakio tsara mihitsy aloha ilay taratasy e. Ka ahoana? Vita vaky tsara? Efa manaiky nge aho fa hanao an'le fiambenana ny fasana e. Fa zany hoe ny tiako anontaniana hoa ingahy Rabe hoe isaky ny alina ihany zany no ambenana ny fasana fa ny atoandro kosa dia mahazo mody zay e? Aa, tsy voatery ka. Fa ahoana e? Somary mangingina ihany mantsy eny Sahamita e. Mila manara-maso eny foana nareo na atoandro aza. Azon'ny lahy angamba ny tiako holazaina e. Eh, marina tokoa aloha izany teninao izany e. Aleo ary fa ezahanay na dia atoandro aza e. Eny ary ka ataovy sonia ary ity e. Miara-manao sonia eto mantsy tsika mianaka izany ko. Ie, roa izy ireto dia samy manana iray izany tsika roalahy. Aa, aa, zay. Zay fa vita ny ary e. Ay, tsara izany. Tandremo nefa mivadika. Aa. Araka ny fifanarahana atao dia adidinareo tanteraka ny miatoka ny fasana. Ka raha sanatria misy fahavakisana dia efa hainareo izany ny tohiny. Tsy handefitra izany mihitsy aho a! Aa, aza manahy ianao e! Mahazo mandry ivohon'ny vato ianao fa tsy sahy hikitika ny razana ao am-pasana ao raha mbola andraikitray izany. Hay, ka matoky anareo ary aho izany e! Reto misy avance dia hum, reto, hoento ampiasainareo any aloha. Tena mila an'izany mihitsy isika izao ko! Misaotra betsaka patron a! Tsisy fisaorana e! Ah, zay zany ry olo fa andeha zay a. Mbola namboatra trano vita amin'ny hazo mantsy zay roalahy rehefa tonga any ko. Fa nga tsy mba mitondra fitaovam-piadiana nareo fa dia vitan'ny tanam-polo fotsiny e! Aa, efa misy famaky maranitra be kia aty ranabavy a! Nary indray efa mivibin'antsy maranitra fanao am-balana sa ahoana hozy ianareo? Eh, efa teto ity ka! Sady misy anapahantsika azo anamboarana an'ilay trano hazo rehefa any io e! Aa. Tsy izany mihitsy anie ilay fitaovam-piadiana tiako resahana eto ry izy roalahy e! Fa inona indray ka? Fatim-bolo hodorana re a! Atahoran'ny matotoa mantsy hono ny fofon'ny reniko. Fa angaha misy matotoa any ka? Ohatra e! Hiandry fasana anie ny hatondianareo any ry Jao e! Eny e! Fa tsy voatery hisy matotoa. Fa na zany soa ihany fa efa nivonona tamin'ny jus de risque eh! Inona izany ry Jao a? Kambodivoarako. Na koa hoe galeoka hozy ny betsileo izay. Misy maromaro mihitsy ny fonosiko lambato a! Tena ilaina itony, indrindra amin'izao hatsiaka mamely izao. Dia manaova mamo any ary ko! Hum, tsisy mamo izany any fa mba hanandrakandrana kely fotsiny re e! Fa raha mety mba omeo amin'izany fatim-bolonao izany tokoa aloha izay e! Sao dia misy ilana azy tampoka ko! Efa ity nomaniko ity re a! Dia ataovy any am-paosy any. Ein, misaotra ry olona e! Ein ka izay vao handeha amin'izay angamba izay e! Efa amin'ny 6000 izao ko! Andao ary dia omen-dalana nareo dia mahavità ny adidinareo any re a! Eny ary e! Ary tena mba vita tsara kosa ilay trano azo namboarintsika. Ie. Mahatazana tsara ny fasana ho ambenana. Ie. Ka zay nge no nahatonga ny teny hoe aleo eto eto e! Eto sady avy no mba takon-drivotra ko! Hum! Ary aleo amin'izay mamely lafo sady mamindro fa manaikitra izany moko izany ko! Tena marina. Hum! Dia ireto hazohazo maina ireto izany no ataontsika kitay. Aiza moa ilay briquet e? Oadray! Ity ato anaty paosiko ato ity ko! Tena hevitra mety marina. Maka hafanana avy amin'ny afo ny vatana ivelany moa maka hafanana avy amin'ny alcool kosa ny any anaty any. Hay marina moa misy an'iny zavatra iny any aminareo ry Vandy a! Aty ilay izy e! Efa novimbinako tsakitsaky kely niaraka taminy mihitsy izy ity ko! Felam-bolo vita ho azy ny antsika nefa raraka hatrany ny vola karama. Manao koa aloha ry Valy ity e! Ah, fa inona aloha ilay tsakitsaky nentinao ry Jao a? Daro tao amin'ny Gala Janine e! Hay! Manao barao andrefanay ao mantsy izy dia bobobaka an'itony ao aminy ao. Dia nakako kely e! Hira JR. Eo manandrama e! Ity vera. Ah! Ah! Mahery be ilay toaka ry Valy a! Tao amin'i Janine daholo ve ireto? Ie, toaka. Manafatra avy any Ambalavao any hono izy ireo amidiny ao ko. Ao amin'ny barany ao. Tena avy any am-potony mihitsy ko. Hitako ny tena ah! Mafy be mihitsy ko. Eny e, ataovy ihany aloha dia sady miresaka tsika. Tena mbola aiza vao haraina ny andro. Fa hono hoa, fa avadiko kely aloha ny resaka a! Mbola razana iray ihany moa no ao anatin'io fasana ambiny antsika io? Ee, mbola le zanaka vavy tokan'ingahy Rabenarivo e! Ah, izany tokoa moa izany izy io. Fa inona hono ry valiny no nahafaty an'ikala? Ohatran'ny hoe accidenté tany amin'ny ville tany ko! Ka na zaza ange tsy dia naharaka azy fa mbola kely mantsy io sipa io no efa nibaosy tany amin'ny ville tany e! Moa sady nanaraka an-dreniny. Efa nisara-bady manko ingahy rainy iny e! Hay ve e! Nefa ohatran'ny nisy fotoana mbola hitako taty ilay ramatoa vadiny iny a! Ee, ka niravona ny adin-dry zareo tamin'ny nahafatesan-janany dia io nentina nalevina taty io moa e! Fa raha ny sarisary hitako mipetraka ao an-tranon'ingahy Rabenarivo ange dia tena manja kely mihitsy ilay sipa maty ry Val e! Kôzy ve? Tena farak'izay manja, ohatrohatr'ireny karana ireny mihitsy. Zany an! Hum! Tena mba tiako hita ry Val izany sipa izany a! Sipa efa maty ve dia mbola tadiavinareo jerena ihany ry Val? F'inona ary ity a? Aiza tokoa moa efa maty izy e? Aiza ary nareo izany? Hum! Sa efa miakatra sady ny dôzy e? Aiza kosa e! Eh! Miandry ny fasana zay levenana ange no hahatondiantsika eto sao dia tsy hainareo ry Val e! Haiko tsara ka. Ssss! Lasa aloha. Mba henonareo ve aloha izany e? Feon'alika mitomany valala izany ry Valy a! Aa! Nefa ohatry ny maheno feo hafa koa fa tsy izany ka! Hampatahotra indray nareo a! Feo inona indray izao izany? Ankoatra ny nahare feon-jazavavy miantso ny anarantsika, henoy tsara ange e! Tena marina ve? Laingako izany ry Valy a! Nareo kosa nama a! Fa angaha mbola tsy miakatra tsara ny jus de risque no mbola matahotra ihany Rajao e an! Ka nareo mamorona zavatra tsy misy akory ko! Laingako aho izany an! Fa avelako kely aloha nareo ry Valy fa ohatran'ny tereny be ako! Tereny inona marina ity Ravaly ity e? Fa inona no azonareo tampoka teo? Te hamoaka ny tafiditra aho e! Fa te hikapa rano sa te hikapa ventiny nareo izany ry Valy? Eny ry Valy a! Dia ataovy lavidavitra mihitsy ary sao mamofona tonga hatraty ko. Eny hoa! Aza manahy nareo fa sady fasana koa nge eo akaiky io e! Tsy mety amin'izany ireny. Aza taraiky be any fotsiny fa mangina re reto ny bandy e! F'inona koa ny hihinana anareo eo ry Valy a? Tsy haiko fa aza taraiky be any fotsiny hoa ko. Oadray! Fa nankaiza foana ary iny bandy iny mbola tsy tafaverina foana hatramin'izao e? Tsy efa dila ve izay ny 15 minitra? Eh, efa 15 minitra mahery koa aza fa mbola tsy hita ihany lery. Tena aleoko mihitsy aloha miditra ao anatin'ity trano hazo ity fa tsy lasa eto ivelany eto ka. Aleo mba ato mitazatazana any ivelany any. Ary ny masoko ve no mandroro sa inona io zavatra mijoro eo ambony fasana io? Ohatran'ny hoe vehivavy misalotra akanjo lava be hatrany amin'ny rantsan-tongony. Jereo, mihevaheva tsy manitsaka tany akory ange ity izy e. Matahotra aho izaho marina. Valy a! Fa nankaiza nareo teo e? Ato aho e! Ato aho! Hay ve nareo niditra ato anatiny e? Otry, f'inona koa ny mahazo anareo fa ohatran'ny mivaly mainty be izany ange e? Ah, nisy vehivavy nijoro teo ambony fasana teo ry Valy a! Tazako tsara avy eto. Ary mamorona indray nareo izany e! Aiza izao izay vehivavy eo fa nareo kosa. Sérieux izany e! Tsy mamorona fa tena nahita mihitsy ny masoko. Ka mivoaha aty mihitsy aloha nareo ry Valy a! Aiza izy eo? Tsisy an'izany eo! Tena teo ry Valy fa nanjavona tampoka teo vao tonga nareo a! Ary mba inona moa izany no nahataraiky be anareo tany e? Hum, miakatra be sahady angamba ny dose-n'ilay toaka mahery teo dia lasa amoromporona fotsiny ny masonareo ko! Aa. Aa, za aloha tsy taiza fa mbola nisasa tary amin'ilay rano mikoriana ao ambany ao vao miverina e! Tena ela be nareo ko! Za teto efa mila ho toran'ny tahotra mihitsy. Fa inona le tena mbola mampatahotra an'i Valika an? Ka zany e! Sa mbola mila manampy dôzy? Ny ahy mantsy tena tsapako mbola tsy ao tsara dia mbola hanampy hatrany ako. Mbola aiza vao haraina ny andro ry Valy a? Nareo koa dia mahita resahana ka. Hitako. Efa alefaso ary e. Fa tsika marina moa tsy mba hatory mihitsy zany. Aa, matory ihany tsika rehefa hadiva maraina iny ka. Aa. Fa mety koa nge raha ohatra hoe mifandimby e. Ohatra hoe matory Valy a, dia avy eo fohaziko. Dia matory indray za avy eo. Raha sanatria ohatra hoe misy tranga hafahafa vao mamoka. Ah, aleo rahampitso vao manao an'izay fa androany ity tena mba aleo miara-miambina eto ka. Eny e, tsy olana ka. Fa hono ary Valy a. Ahoana izay Ranary a? Rahoviana hoa nareo ity vao mba haka vady a? Ohatry. Es e! Fa ahoana e? Fanontaniana tsisy idirany mihitsy kay ny anareo ko. Fa inona no mahatonga anareo manontany anah an'izany aloha e? Hein? Aa. Mba fanontaniana fotsiny ny ahy ndry valy a! Efa ao anatin'ny taonan'ny fanambadiana ange nareo raha ny tena marina e! Eny e! Fa mbola tsy sendra ny tena tiako aho dia aleo aloha amin'izao ry valy a! Mikatsaka an'ilay tena tsisy pentina izany nareo ry zany ry valy? Za koa e! Fa ohatry ny ahoana tokoa aloha ny sipa tena tian'i valy ity e? Ohatrohatran'ny sipa karana ve? Ie! Isan'ny ao anatin'ny sipa tena tedaviko fa tsy voatery aloha. Hum! Nefa ohatran'ny sarotsarotra izany ry valy a! Fa nahoana anefa e? Mila mipetraka any amin'ny viliny nareo raha te hahita sipa manja sy tsisy kianina izany. Tsy voatery rangahy ty a! Fa ahoana e? Mba misy sipa manja koa anie na aty ambanivohitra aty aza e! Eh, fa mety hoe amin'ny fotoana tsy ampoizina ihany nareo no hahita an'izany aty ko. Eny e, ekeko izany, fa mbola miandry an'ilay ataoko silam-panahy aho io ka. Tena efa manenjika ahy izany torimaso izany ka. Ka zao ary ry valy a! Matoria raha hatory nareo fa za mbola hiandriandry kely eto aloha. Mbola vao amin'ny roa sasany mantsy izao. Rehefa maneno sahon'andro vao maka torimaso indray aho. Hiditra ao anatiny ao aho izany dia hatory a! Eh, tsy olana izany ka! Za mbola handany kely an'ity ambina galeoko ity ko! Mazotoa e! Maraina sahady izany marina ny andro a! Nary ity mbola mierotra be eto anilako eto. Mba tsy hitako ny natoriany teto a! Efa resy tory be angamba vao natory lery. Aleo aloha haka rivodrivotra kely ao ivelany ao e. Jereo efa mibaliaka tsara azy ity ny masoandroko. Toerana ambonimbony tendrombohitra ilay hoe Sahamita. Voahodidina vato be maro sy hazo maniry. Io ambany kely tsy lavitra io ilay fasam-bato nasaina ambenana sy nary. Eh? Mbola tsy mety mino ihany ny saiko tamin'ny zavatra hitako alina iny hoe tena zava-nisy tokoa ve iny e? Jao! Oay letsy! Fa napaka lalan-drivotra ve nareo e? Manaitra tsy. Angaha dia taitra be an? Tena taitra ako. Mbola natory be mantsy nareo no hitako teo dia nefa tampotampoka eo dia taitra sahady. Ka tsy maintsy mifoha fa mbola misy ataoko kely any an-tanàna any e. Izany ve? Eeh. Andeha hody izany izao tsika? Eeh. Sa hijanona aty foana aloha nareo e? Aa ka. Andao raha hody e. Za mbola mila matory kely rehefa tonga any an-tanàna any mantsy. Aa ka tsika ange tsy maharitra any dia miverina e. Eny ary. Dia mbola hitondrana mafanafana ihany sa hoe ahoana ozy nareo? Hitondray bobaka mihitsy ry valy a! Ao fa hitondra a! Ka vita aloha ny alina voalohany Pata. Milamina tsara aloha ny tany e, tsy nisy nahina mihitsy. Tsara izany. Hum. Ka raha misy olana dia lazao foana aho e. Tsy maintsy hitadiavantsika vahaolana mantsy ka. Aa, ilazanay foana ianao ka. Tsy ho ela fa hampita aminao ny alina voalohany vitanay fotsiny e. Hay, andraso ary e. An? Reto. Reto aloha ny karamanareo. Dia tsinjarao araka an'izay mahapety azy ihany e. Roa moa izany nareo ny tany e? Eny tompoko. Za sy le zandrim-badiko ny tany. Aha. Ie. Eka, voaray reto fa dia misaotra betsaka ary Ngarabe a! Ah, eny ary e! Ka mahazo mandeha ary izany ialahy e! Ah, ka ilazao vaovao foana raha ohatra ka a! Mety amin'ny faran'ny herinandro any aho no mitsidika kely ny fasan-janako. Eny tompoko. Izay ary fa lasa ary aho e! Fa ahoana koa izany lazain'i Joe fa nahita olona nijoro tambony fasana izany izy ry Nary a? Mba miany any aminao ry izy fa tsisy an'izany akory tany a! Ohatran'ny matotra be ary izy niteny an'izany tamiko teo e! Tsy haiko aloha fa za tsy nahita an'izany e! Raha tena nisy tokoa nge izany dia tsy maintsy hoe hitako e! Raso, ireto aloha ny vola nomen-dRabenarivo ahy. Tonga dia tehirizo dia misy hanampiana ny fiterahanao. Oay! Ary tena vola be no izy zandry Nary e! Mbola karaha mandray alina fotsiny ve reto? Ee, miaraka amin'ny androany alina ka. Hay moa! Fa aiza izany ny anjaran'izao? Ah, efa nampirimiko ato ny azy dia omeko rehefa tafahaona izay avy eo. Fa tandrema tsara ihany nareo ry Nary a! Tsy azoko. Ny amin'inona ry olona e? Rehefa tonga any amin'ny toerana fiandrasanareo fasana any ka za aty no mitebiteby sy diavo tory mihitsy. Humm, alamino re ny sainao ry oly a! Tsisy ahiana izany ny any. Milamina tsara ohatry ny any am-piangonana. Fasana ve no embehenana amin'ny alina dia hampilamina ny saiko hozy ianao e an? Voly a! Ilay vola be azontsika isan'andro jerena fa aza miasa saina ny amin'izay fasana any n'inon'inona any. Eny e! Ka raha sanatria misy mahazo anareo any moa dia mba ahoana ny hahazo ahy hozy ianao sy ity zaza ato an-kiboko ity e an? Aza manamy amin'izany ianao ry Oly e! Alamino tsara foana ny saina dia matoria tsara. Eny ary koa. Ah, tonga amin'ny faharoa indray tsika ity ry valy a. Ahoana? Vonona ny hiatrika an'ity alina ity nareo a? Ohatray, vonona ka. Asako. Efa ato le mafanafana ko. Tonga dia ataovy eto fa za zany efa te hanafana ny ao anatiko ao ko. Aty ve ra dia mandrara izay lany fa tena nataoko bobaka mihitsy izy ato a! Humm! Ary tena bobaka marina izy izany ry valy a! Tena marina. Lasa aloha, ary ireto indray tsaky inona izany ireto ka a! Eh natao amin'ikala Janine ity nentiko ity e! Hay! Ny tena marina mantsy dia lôvilôvy amintsika izy iny Ranary a! Janine ve no lôvilôvy amin'i valy a? Mazava ho azy e! Humm! Nefa tsika tena tsy miraika aminy mihitsy dia ataoko sponsor kely fotsiny nikala mandrapaha e! Ary tsisy hevitra nareo raha hanararaotra fahatsoran'olona ange ry valy e! Nefa ohatran'ny mba manja ihany ange iny sipa iny e! Ataoko inona koa iny e? Fa maninona e? Sss tsy miditra amin'iny tsika. Fa zao aloha e! Hein? Nareo ihany iny fa raha za aloha nareo dia erahako izy e! Hein? Hiaraka aman'olona tsy tiako akory ve aho e? Adala? Ka izy ange hoa tsy ratsy e! Ehe. Sady tavy ny volony ireny. Diso matavy loatra koa ianareo ko. Raha za no voatsindrin'ny ambany tsy tonga dia potika tsisy raisina intsony. Aiza kosa e! Tena marina ko. Asaivo manao sport kely izy dia efa poince izany e! Ehe. Kotran'inona koa ny vitan'iny e! Raha tsy hoe hifanihana hihinan-kanina angaha? Odry, angaha dia tena tendan-kanina be kala zany iny ka? Mazava ho azy. Ny olona angamba ngezangeza fahatany izany amin'izao raha tsy hoe misakafo be angaha. Eh, hitako aloha ny tena ngeza izy raha izany e. Iny ve ry valy tsy efa ho 80 kilao Rakely? Eh, any ho any mihitsy. Tonga dia manapaka fandriana raha miara-matory amiko ao amin'ny farafarako ao. Nareo koa nge ry valy dia tena mahita lazaina mihitsy ka. Raha marina izany ko. Eh, dia hamafiso dieny izao ary ny latsi-parafaranareo rehefa haka vady azoko. Raha tsy inona rangahy ity no handeha haka vady azy a. Dry. Sa efa lany sipa ny tany? Hum, raha tsy efa naka amin'ny bavy nareo a, dia nomeko anareo ambongadiny izy. Aa, efa tsy anjarako intsony izy ry valy a. Aiza e. Aleo mba ho anareo ndraiky. Aa, aleo an'ny hafa izany. Fa avado kely ny resaka a. Aa, ahoana izay ry valy? Hifandimby matory moa izany tsika androany? Dia iza no hatory mialoha? Eh, ah, sao dia tsy ampy torimaso ka harary amin'ity asa ity tsika ko. Hein? Ka ahoana ny tian'i Valy ary e? Hatory dieny izao sa rehefa avy eo? Aleo ary izany hatory mialoha e. Hum. Dia amin'ny firy indray izany izaho no tokony hitarina? Rehefa any ho any amin'ny fisasahan'ny alina any ka. Eny ary. Fa mbola misify tsinona izao. Dia hanararaotra hatory mihitsy aho moa izany ka. Dia anjarako indray izany no miambina aorian'ny misasak'alina. Isao amin'ilay mafanafana ao mba hanalako ny alina e! Aiza moa no halaniko an'ireto ry Valy a! Eny oa. Mbola misy bobaka ange ity e! Hum, tonga dia matoria nareo ry Valy raha toa fa aleo za hijorojoro eto ivelany eto foana ary aloha. Ah, aleo rangaha fa azoko amin'izay Jao fa efa misasaka ity ny alina. Ô ry Jao a! Jao a! Ah! Jao! Fa misy inona? Mifohaza amin'izay fa atory kely indray aloha ry Valika. Fa efa misasaka angaha ny alina? Eh, efa misasaka ka. Eh. Dia anjaranareo indray izany izao miambina. Mifohaza ary ohatra hoe misy mampanahy a! Ok ary e. Aleo fa hivoaka eto ivelany eto aho. Eto mba mba mamindromindro amin'ity afo ity sady misotrosotra an'ilay ambo nataoko ao e. Eh, sady mbola misy bobaka be ao ko. An, ty. Aiza? Ty anaty sachet ty ny tsaky. Eh. Dia io ny revy io. Mahazo matory amin'izay ary valy e. Ein, miambina ora telo fotsiny ange dia efa afaka matory indray nareo avy eo e. Amin'ny telo aho izany no mahazo miverina matory e. Eh, efa hadiva haraina amin'izany ko. Ein. Henjana ihany aloha ity kandranay sy Nary ity e. Henjana fa saingy asa ahazoam-bola be dia be, tsy maintsy ekena. Vao vita aloha ity kandranay mitsam ity a, dia miakatra any amin'ny villa no mibandy. Hividy moto amin'izay aho mba hanindriako sipa manja kely any amin'ny tanàna iny e. Ohatran'ny milay marina izany a. Tena efa tsy andriko ery ny hahatongavan'izany fotoana izany. Tsy mandany firy alina aty akory anie izay dia. Ampividianana moto raha ny vola karama e. Hein? Mbola misy atao essence sy hoentina mibalabala ny ambiny. Fa enga anie fotsiny aloha mba hilamina foana ny siranay sy ranary e. Zao, mamindro an! Oay, fa iza koa ty sipa kely manaitra ty? Sipa kely manja be, miendrika karanarana zany. Manao akanjo mainty ambony ambany, sady amin'io lava be ny volony. Toa gaga be ianao mandinika ahy e! Afaka mipetraka eto akaikinao aho an! Fa iza ary ity sipa ity e? Dia nipoitra avy aiza fa tsy hitako akory raha tsy efa eto akaiky eto izy. Zaho? Fa misy inona? Fa iza ianao e? Dia taiza no nahalalanao ny anarako? Hiantsa ny anarako. Fantatro fotsiny ianao Jao a. Afaka mipetraka eto ve hoa za? Mipetraha ary fa tsy maninona e. Oay, toa mangatsiaka be ange ny tananao vao nikasika anah e. Nefa rariny loatra aloha izany satria ririnina ny andro e. Sady ohatran'ny manify kely koa ange izany akanjo eny an-koditrao izany e. Hay fantatrao tsara ko. Tena babo ny tsikiny sady aho marina. Sipa tahaka izao mihitsy ilay efa nandrasako hatramin'izay. Adala marina ny fitiavana fa mitity olona tsy fantatra akory. Variana be nge ianao izany e! Fa misy inona raha tsy madiso ry Jao? Aa, variana mandinika ny hatsaranao aho ka. Tena kanto loatra ianao. Ohatran'ny zana-javatra mihitsy. Izao endriko izao ve dia kanto sy tsara e? Eny ka, mambabo fo tanteraka. Fa hono hoa, fa saika ho aiza amin'ity andro alina be ity ianao izany? Tsy ho aiza aho fa nahatsiaro mangina be dia nivoaka raha nahita anao. Fa aiza nareo no mipetraka? Tsy lavitra ka, ao ambany kely ao. Aiza? Zara tsy mahita trano aty koriko. Misy ao fa ianao tsy mijery tsara e. Afaka makany tsika raha tsy mino ianao. Tsisy olana ve? Za rery ne ny ao aminay e. Fa dada sy neny mbola tsy tonga. Ah, fa nankaiza ry zareo? Mbola any e! Fa mino aho fa tsy ho ela intsony dia efa ho tafahoana izahay ka. Izany ve? Dia ho entina mankany aminao aho izany e? Ie, raha mazoto ianao. Aleo rangahy mankany vetivety dia avy eo miverina. Tsy hahita sipa manja manoatra an'ity intsony angamba ako. Andeha hiaraka amiko izany ianao sa? Ie, fa tsy maharitra ela any an. Ndao ary e! Eo tantanako ny tananao fa hidina eto tsika. Tena vao maika mangatsiaka ohatran'ny glace ny tanan'ity sipa ity marina. Fa tsy olana izany e. Mila miaritra elah fa hanana ny tsara. Zay dia tonga tsika. Hein? Ato izay no mipetraka. Dia aleo eto avelany eto ihany aloha tsika no miresaka fa amin'ny manaraka ianao entiko miditra ao an-trano. Hay ve misy trano aty e? Tena tsy mba tao anaty saiko mihitsy hoe misy trano ato ambany ato. Toa trano hafahafa kely izy izany ko. Hafahafa kely ahoana koa lesy a? Aa ka. Tsy dia fahita firy nefa tsy ratsy aloha e. Izany? Fa ianao sy iza moa izany no miara-mipetraka ato e? Za rery fa dada sy neny mbola any e. Ianao rery ve no mipetraka aty amin'ity toerana mangingina be ity? Ie. Fa Jao ve afaka manao namako ato? Afaka manao namanao soamatsara ka! Raha ohatra ka hoe sitrakao, dia hiara-honina ato ve tsika? Eny moa ko! Fa mbola tsy zaho an! Misy fotoana daholo ny zava-drehetra e! Fa matotra ve aloha ianao izany e? Tonga dia ho poince angamba ity sipa ity ka! Na mbola sambanay aza no mifankahita. Aiza koa no hahita sipa manja kely ohatran'azy ity ialahy ry Jao? Variana mandinika be ao aho ianao e! Ka variana mandinika ny hatsaranao re aho. Tena kanto loatra ianao. Raha mba za mantsy ny olon-tianao dia za ny olona sambatra indrindra eto ambonin'ny tany. Fa tena tia tokoa nga Jao ka? Sipa ohatranao izao no tena tiako re. Iza moa? Mbola tsy haiko akory ange ny anaranao e. Mbola ho fantatrao ihany izany fa mbola tsy izaho e. Fa ahoana kosa e? Nefa ange za efa fantatrao fa i Jao e. Mbola ho fantatrao aho fa aleo amin'ny fotoana manaraka. Kony a! Amin'ny manaraka. Afaka entinao miditra ao amin'ny chambre-nao ve aho? Oay! Fa, fa nankaiza tampoka teo ilay sipa? Sa nanao fangalam-piery tamiko? Nefa toa nanjavona tamiko izany sa andraso hijereko aty ambadika aty e? Aa, tena tsisy ninininona akory aza tiako. Mety hoe efa tafiditra ao an-tranony angamba ka. Eo ô! Mba sokafy moa e! Fa nankaiza ianao e? Fa ny masoko ve mamorona sa to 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 tsy trano akory ange ity izany e? Misy fofona mankarary an-doha be. Fa na malemy ny vatako. Ah. Kolo FM nanolotra ho anao. Mpamaky fasana. Tantara nosoratan'i Aloka Devson. Ho velomin'i Sinèse, Dera ary Faneva. Niaraka tamin'i Yanita sy Sarindra. Kirakira amin'ny lafiny teknika, Yaonky Shiribad Ramarohasina. Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Djihad, Dida Montero.